Eto amin'ity vidéo ity isika hiresaka mahakasika ny accord barré. Matetika moa efa ampianarina foana na ao anaty cours en ligne na ho anareo mividy vidéo zany resaka accord barré zany, de hojerentsika indray izy eto amin'ity vidéo ity. De aza adino ny mipartager rehefa hitanao hatramin'ny farany vidéo antsika. Voalohany indrindra aloha, ny atao hoe accord barré de fitambarana feo anankiroa, zany hoe misy accord ao de misy note, zany hoe le note dia feo anankiray, de le tanana anankiray manao note iny dia atao manao barrage. Zany hoe ny atao hoe accord barré de fitambarana barrage miaraka amin'ny accord. Ohatra ny ianao zao manana accord anankiray, ohatra hoe do ohatra, de rehefa isaky io do io de le sillet fotsifotsy, zany hoe ty fotsifotsy ty no atao manolo an'le tanana. Zany hoe ohatra ny ahisaka ohatr'izao le do, ty zao le do, ahisaka ohatr'izao de ty solon'le sillet de lasa ré. Tamintsika nianatra intervalle atao amin'ny cours en ligne na nividy vidéo de efa mahay an'izany hoe raha ohatra ny hoe do makeo amin'ny ré un ton de misaka lasa ré makeo amin'ny mi un ton, de tohizanao hatrany hatrany ohatr'izay le izy. Ohatr'izay ihany koa nahazahoana an'ireny ohatra ny hoe accord barré le ohatra ny hoe ohatr'izao ny paoziny, azo avy amin'ny mi satria ty zao mi rehefa nahisaka un ton ny mi de lasa fa dièse, de raha nahisaka demi ton le mi de lasa fa. Zany hoe ty zany zao le mi de ty lay solon'ilay sillet fotsifotsy iny, de ohatr'izay hatrany hatrany. De matetika isika rehefa manao accord barré de mahazo son ohatran'izao, ohatra hoe, zany hoe misy tsy maneno zany. Inona no tokony atao? Ny tokony atao aloha de jereo aloha ny gitaranao hoe mifanaraka ve izy sy le corde mipetaka eo. Misy zao gitara tsy mahazaka tirant, zany hoe atevina corde ngeza loatra, ohatrany hoe misy tirant kelikely ny mety amin'ny gitara sasany, misy indray mahazaka ny rehetrarehetra. Ohatran'ity gitara ampiasaiko ty zao mahazaka na tirant faraky ny kely, mahazaka ihany koa na le ngeza, de arakarak'izay. Rehefa tsy hainao zay alefaso MP aminay ny gitaranao de afaka mividy corde ato aminay ianao de sady atoronay anao. Raha tsy hividy ato koa afaka atoronay foana. Manarak'izay koa de rehefa hitanao le corde hoe mifanaraka am'le gitara ve, de eo ihany koa aza adino ny manao exercice. Ny exercice de manampy anao hanindry tsara an'ilay corde. Tadidio fa ny mahatonga ny accord anankiray afaka haneno tsara tsy hoe satria ianao bokona be na satria ianao nisakafo be fa fahazarana le izy. Jereo tsara fa misy ankizy kely zao 8 taona efa hitanao manindry ohatr'izao, misy olona efa ho 80 taona mbola tsy maneno ny accordny. Inona no mahatonga an'izay? Satria fahazarana. De donc zany mila manao exercice isika mba ho zatra. Tsy misy magie, de aza asiana le hoe inona ny teknika mba hampaneno anazy. Ny teknika de zao: mitendre anao isan'andro de aza kamo, de aza mieritreritra hoe ay ray andro le izy. Zay ny vidéo antsika, de mazotoa manaraka hatrany ny pejy. Veloma daholo.